Faly manona fiadanan'ny tompo antsika rehetra any anaty tokantrano zay manaraka izao fandarana zao na any amin'ny Facebook sy YouTube dia manona fiadanan'ny tompo antsika tsirairay avy zay na anaty tokantrano any tenanay tompoko rahalahy Pridomy ary manona fiadanan'ny tompo ho anao lahy Dona. Manona fiadanan'ny tompo ho anao missionnaire Pridomy. Eny tompoko ara baiboly dia hivavaka zao sinao manoloana an'izao teny Andriamanitra alohanao andraisina isika ny teny Andriamanitra dia hivavaka zao sinao amin'izay olohantsika zay ny anaty tokantrano na any amin'ny Facebook na any amin'ny YouTube manaraka izao fandarana zao fa hivavaka tsika fa hanandravatra ko tenena aminao Andriamanitra androany. Andreo lohantsika rahalaisina avamalany tompo. Sotra dia rahalaza mamponaitra anao tolotra anao ry Andriamanitra ny Abrahama, Isaka, Jakobo na tolotra anao fa Andriamanitra velona mandrakizay ianao ilay Andriamanitra mpamorona atolo zao rehetra zao misy oranay sy deranay araka lazainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'izao fotoana segondra minitra omenao anay zao fa tsy voavidinay vola mankarena tompo fa rano maha-olombelo anay zina mozay tofanao mino zao fotoana segondra mba hafanay antenitenao. Efa anteny anao fanaizinay zany no telo mena anarako dia voany amino tompo fa eto mifanatsinao ko mitenena aminay anao androany fa izay vonikandreny fionao ary asokafo sy ny sainay tompo mba halala ny teny miafina amin'ny alalany saponao androany mitenena amin'ny alalany mpanomponao ianao raiky zay nandantsyanao tompo malalako zay nandantsy mangataka koa zay tena nananazarety fa amin'izaniza mananaretina orana sy aretina ao anaty tokantrano fony sinainy ary mangataka ranosapotika fanahy palekely mankasitraka eny tompoko antsika rehetra zay ny anaty tokantrano manaraka izao fandarana zao na aty amin'ny Facebook sy YouTube na any amin'ny any aman-dreny sy ny karazany dia tianay manentana anareo tsirairay avy zay ny anaty tokantrano amin'izao vanim-potoana farany zao satria ho avy Jesosy ho avy Joela zay amin'ny rahanahy moa androany dia hampita ny hafan'Andriamanitra eto amintsika any anaty tokantrano any fa raha mahazatra dia miangavy anao tompoko mba hanka baiboly kely mba hanaraka amin'ny fotoana fohy amin'izao fandaharana zao satria hananjavatra ko anjara aminao zao zavatra zao teny Andriamanitra zao ianao ary mananjara manokana ianao na ino aretinao na ino probleminao minosy sahady ianao fa efa hanafaka anao Andriamanitra androany amin'izao vanim-potoana fana zao raha laisina vamalany tompo dia maniraka amin'ny mpanompony kely ohatran'izao Andriamanitra satria amin'ny mpanompony kely zay tsy mahasoa ny voahan'ny teny fahamarinana ho ny teny Andriamanitra ka androany zahay dia tondra ny teny Andriamanitra ao amin'ny filazantsara andraona toko faha-efatra amby folo na evanjely masindahy Joany toko faha-efatra amby folo andiny fahena tozoavaka teny amin'ny anaran'i Jesosy hoy Jesosy taminy izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Ahoana hoy ny teny Andriamanitra teo lalahy zany lalana sy fahamarinana ary fiainana tsisy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalana Andriamanitra raha laisina vamalala tompo io Jesosy Kristy ilay tompo avo indrindra ilay nafoy ny ainy teny ambony hazojalianao maniraka na eto amin'izao toerana zao fa tsisy lalana azona famonjena afa-tsy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ka amin'izao vanim-potoana farany zao efa misahotaotaka manko ny toetsaina ny zanak'olombelo hoe aiza ny fahamarinana aiza ny lalana fahamarinana dia miteny Jesosy androany zany lalana sy fahamarinana ary fiainana tsisy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalana Jesosy Kristy amin'izao vanim-potoana farany zao laisina mba malalany tompo Andriamanitra ilay Andriamanitra velona mampahafantatra anao ianao zay manaraka izao fandaharana zao zay ao anaty tokantrano ohatra sadaika ihany ianao hoe aiza marina ny marina amin'izao vanim-potoana zao aiza tena ilay fahamarinana ilay joroa ny fahamarinana androana laisina mba malalao to hampahafantatra zavatra anao Andriamanitra androa fa hitondra fiainana be da be ao amin'ny fiainanao hitondra fanafana sy fandresen-dahatra vahoana indrindrindra tompo ilay fiainana mandrakizay dia omena anao maimaim-poana androany satria izy no lalana vavahady mba hafadika miditra any an-danitra ka hoy ny teny Andriamanitra androany miantso anao izy henareo zay miasa fa tsy mavesetana makanesa ao amin'Andriamanitra fa ao amin'Andriamanitra misy fitraharana lay olana zay tsy zakanao lay aretina manavesatra ny entanao makanesa amin'izao vanim-potoana farany zao ankino amin'Andriamanitra zay ataonao raha laisina mba malalao tompo ty nay hanitonanareo amin'izao vanim-potoana farany zao ohatra sahirana ihany mankotsika mieritreritra hoe aiza marina ny marina aiza marina le tena fahamarinana amin'izao vanim-potoana farany zao ohatra mifanometsiny lasa mifamenomena ohatra manamary tena ny sasany hoe aty ny marina ary ny marina akabisy abana ny marina ato ny marina satria miteny Andriamanitra hoe androany zary ny lalana sy fahamarinana fiainana androany Jesosy dia miantso anao ny mba hiverenanao tanteraka amin'ny fitiavana an'Andriamanitra voalohany mba tsy hankinanao fo amin'olo fa mba hatoky an'Andriamanitra ianao amin'izao vanim-potoana farany zao sao ralahy malala eny rahalahy malala tena ny baiboly tena miteny ato fa tsy nivata tena nefa ny Andriamanitra mihitsy ny tena miteny ato hoe izy ny lalana sy ny fahamarinana ny lalana dia mandeha amin'ny fahamarinana zany izay miara-dia amin'i Jesosy
dia tsara zany tsika hoe la mitodika amin'ny andriamanitra mandeha amin'ny fahamarinana amin'izao andro farany zao satria la mety andeha amin'ny tsy fahamarinana tsika mety manahirana ihany fa amin'izao andro farany zao tsara mandeha hoe amin'ny fahamarinana satria Jesosy efa nanambarany tenany hoe izao ny lalana sy ny fahamarinana tsara zany ao amin'ity jaona toko faefatra amin'ny folo andiny fahina teo izy hoy Jesosy taminy izao ny lalana sy ny fahamarinana ary izao ny lalana sy ny fahamarinana sy fiainana tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako tsy misy zany itsika zany hoe ino ma ny antony atongavany mba hivavahantsika ny antony hivavahantsika tsy hoe valim-bavaka ihany na fitahina ihany fa ao anatin'ny vavahantsika dia ho anan-danitra nefa tsy misy lalana andehanantsika mandehana amin'ny ray lafa tsy hana amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo sao mitodika amintsika raha lasanam-bavantsika izay maheno an'ity onjam-peo ty na maheno anazy amin'ny Facebook na amin'ny YouTube any tsara mitodika mandeha amin'ny Jesosy Kristy tompo tsy misy tebiteby tsy misy ahiahy fa mandeha amin'ny lalany fahamarinana marina zany zay mandeha amin'ny Jesosy tsy misy olakolaka zany na tsy misy hoe fa andeha amin'ny olakolaka na mifa amin'ny fahamarinana amin'ny fahitsiana zany amin'ny fahazavana zany vo mandeha miaraka amin'ny Jesosy Kristy tsy misy tebiteby ty mandeha miaraka amin'ny Andriamanitra zany fa mandeha amin'ny lalany fahamarinana izy satria izy ny lalana sy ny fihamarinana andaka andehanantsika ho izy ho any amin'ny ray ho any amin'ny Andriamanitra zany ho amin'ilay namorona izao rehetra zao tsara zany tsika la mitodiky dia manaitana anareo zahay eto mitodika amin'ny Andriamanitra ty mandeha amin'ny Andriamanitra tompoko izay mandeha amin'ny lalany sy fahamarinana tsy misy ahiahy na aretina zany na fanafanana fanasanana fahasairanana zany fa vo mandeha amin'ny Jesosy da izy zany lalany sy ny fahamarinana donc sa la miaraka amin'ny Jesosy zany tsika tsy misy ahiahy zany na ianao tsisy am'izay hoe marary zao ty da hoana koa ty androany hoe ilatsa hôpitaly ilatsa vola tsisy an'izany hoe lafa miaraka amin'ny Jesosy tsika Andriamanitra ivavahantsika io Andriamanitra mivelana an-danitra tsy ny lalany sy fahamarinana tsy misy tebiteby hoe mbo aio koa ny vola vidiko fanafody ilarako amin'ny pharmacie tonga de la vo mandeha amin'ny Jesosy tonga de izy afaka manafasitrana tsy andoavam-bola ny fanasanana amin'ny Jesosy tsy andoavam-bola zavatsy rehetra matola amin'ny fiainanao andavanandro na amin'ny asanao la vo ny asanao ohatra hoe la nitesinao amin'ny Jesosy tena mandeha amin'ny fahamarinana tsisy tebiteby ianao na ny tokantranao la mandeha amin'ny fahamarinana tsisy tebiteby ianao na ny fiainanao mandeha la miaraka amin'ny Jesosy mandeha amin'ny fahamarinana tsisy tebiteby ianao tsisy an'izany ahoana koa ty tebiteby ty ahoana koa ny telefoniko androany maneno ina koa olo imboy antso anakao tsisy an'izany miaraka amin'ny Jesosy fa tena filaminana ary fiadanana miaraka aminazy ety atany ahoana raha malala tena marina zany lahy malala amin'ny tompo anjovany fotoana farany zao raha laisina va malala amin'ny tompo Andriamanitra dia mamela lay Jesosy Kristy lay nafoy ny tena ambony azo-drania dia mamela fianarana ho azy io anao ho ny teny hoe zany lalana sy fahamarinana ary fiainana ao aminazy ilay lalana tokony isoratsika makany an-danitra ary le fiainana na teo tonga amin'ny fahamarinana tsika dia manaraka ny dianiza Jesosy Kristy mba hafatsika isotra makany an-danitra ianao zay manaraka izao fandaharana zao aza diso etratra aiza zany mba hanarako zany marina zany raha te hitadiny marina dia hoy ny tena Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko 7:10 andiny 7:10 filazantsara ny Jaona ihany toko 7:10 andiny 7:10 tozao afaka teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy jerevy tsara ao anaty tenin'Andriamanitra zay misy ao aminao na evanjely masinday Joany toko 7:10 andininy 7:10 tozao afaka teny manaraka Jesosy manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana ny tenin'Andriamanitra no tondranao makany an-danitra ny tenin'Andriamanitra no mamaritra no avinao rehetra lasina mba malala ny tompo ny tenin'Andriamanitra ihany hoy ny tenin'Andriamanitra eto manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana ny tenin'Andriamanitra ihany no afaka manamasina anao tonga ao amin'ny fahamarinana raha ianao ty mamaky tenin'Andriamanitra io no mitondra lalana io no taridalana hitondranao makany an-danitra raha lasina mba malala ny tompo amin'izao vanim-potoana farany zao tianay ny ampahafantatra anao fa ny tenin'Andriamanitra no maro sogadina hitondranao makany an-danitra ary efa namela fianarana Jesosy Kristy hoe zany lalana manarany dia ny Jesosy ianao dia le fahamarinana aizaka le fahamarinana apetraka ny Jesosy dia ny teniny napetrana mba hianarako vakiko Jesosy ianao zay ao anaty tokantranao dia io no mamaritra ny ho avinao ary io no mampisogadina ny ho avinao ka teteny aminao zay manaraka izao fandarana zao anaty tokantranao lasina mba malala ny tompo amin'izao vanim-potoana farany zao ho avitra ela Jesosy eny amin'ny raholanitra tsika ohatsa diso eritreritra foana hoe mieritreritra hoe aizaka le tena misy fiainana ao amin'Andriamanitra le misy fiadana araka ny teny lehilahy n'Andriamanitra no nampitondrasin'Andriamanitra anazy teo te hampafantatra anareo zahay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa raha te hazo lay fiainana fiaino-piadanana ianao ao amin'ny Jesosy raha le te hazo lay fahamarinana ianao ao amin'ny Jesosy manaradian'i Jesosy ianao tsy hoe mandeha an-drambany fotsiny fa mila manam-pahalalana ianao mila fantatrao lay teniny fahamarinana mba hitondranao makany an-danitra amin'izao vanim-potoana farany zao ho avitra ela Jesosy eny amin'ny raholanitra ka te hampahafantatra anareo zahay vanim-potoana farany zao ianao zay manaraka izao fandaharana zao raha lasina mba manala ny tompo ary zavariny ianao
manenjika na rakoto na rabe azavarina ianao makahala olona hoe manamary tena hoe zany atyny mariny any ariny mary ray ihany mariny de Jesosy Kristy izy ihany azonao lalana mpamonjena andizoranao makany an-danja azonao le fiaina fenom-piadanana Jesosy Kristy rery ihany ianao faly manenjika io ianao faly makahala olona io te hampafantasanao Jesosy Kristy tsy ohatran'izany ty olona miray fo miray sain'Andriamanitra am'izao vanim-potoana faran'izao fa tsy ty olo misaratsaraka na mifampitokotoko tsy mba mifankaty na mifankahala am'izao vanim-potoana faran'izao laisina bavalana tompo Andriamanitra mitady olona hifankaty hiray fo hiray saina hiverina am'ilay fitiavana valohana an'Andriamanitra mba tsy hankipo amin'olona fa ity ne mahadiso anjaratsika zao na la ohatran'izao mahadiso hevitra atsika am'izao vanim-potoana fara zao hoe mahita rakoto na rabe de ino mahalasa sainantsika hoe ariny marina ohatsy atao mifanenjika foana atsika hoe mifankahalatry nefa atsika iray ihany ny Andriamanitra ivavatsika iny de iray ihany antsoitsika isan'andro andro manariny nefa atsika de enjeny rakoto enjeny rabe mampafantasanao Jesosy androany mialamo zany toerany zany ianao mialamo zany toerany tsy mahasoa anao zany ianao mitsangana malaky aza mitoetra ao anaty vovoko io misy anao io fa hanafaka anao Jesosy hitsatreritra amin'ny fiainanao Jesosy ary mampafantatsanao androany hoe manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarina ny tenin'Andriamanitra ihany no fahamarina afaka manamasina anao manafaka anao am'izao vovoka misy anao zao mamakita eny Andriamanitra tady olona mpakatoa Andriamanitra mitady olona hiverina amin'ny fitiavana anazy Andriamanitra tady olona lasina bavanao tokoa ianao zay manaraka izao fandarana zao anatokantrano fa ny tenin'Andriamanitra raha hinoanao ka katoavinao de hoy ny tenin'Andriamanitra raha mitoetra aminareo ny teniko ka tandremanareo ny didiko de angatao zay angataonareo fo ameko zany ianao zay manaraka izao fandarana zao raha mitoetra ao anatinao ny tenin'Andriamanitra ka katoavinao de hoy ny teny Jesosy Kristy hoe angatao zay angataonao fo ameny zany za te ampafantatsanao ianao zay ao anaty tokantrano zao Andriamanitra mitady olona mpakatoa ka hoy ny tenin'Andriamanitra de ny olo tsindroviko de ny olona mangovitra amin'ny teniko ny olo torotoro fo ny olo mangovitra amin'ny tenin'Andriamanitra ihany no tsindrovin'Andriamanitra ny olona maharary anazy ny manonta tady io ny rahalahy malala ny tompo am'izao vanim-potoana iaina antsika zao moramora kokoa ny tsika zanakan'Andriamanitra ny hoe mandanga fa mbohibebaka rehefa avy tsy ohatran'izany anefa Andriamanitra fa mitady olona mangovitra amin'ny teniny na handanga ary eo na ho tonga de mibebaka tahaka ry Davida zany miaiky fa diso manoloana an'Andriamanitra am'izao vanim-potoana faran'izao raha lasiny mba malala tompo azo ataoko totoa ny fanompoana an'Andriamanitra satria ny tenin'Andriamanitra tsy zay rehetra manao tompotompoko no hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa zay rehetra manao sitrapona haiko zay nandanja ny olo manao sitrapon'Andriamanitra raha lasiny mba malala tompo de mitandry zay voasotra anaty Baiboly ty ato mankatoy zay rehetra voasotra anaty tenin'Andriamanitra ty ato ity ihany mamaritry ny hoavinao ty ihany secret amin'ny fiainanao ty mahagaga raha lay malala ny tompo am'izao vanim-potoana iaina antsika zao te zavatena mahagaga zavatry itsika de manao fomba hividianatsika katikaty anamboaratsika trano hividianatsika le kiraro valere le 1 million reny fa tenin'Andriamanitra tsisy eo amantsika ty Baiboly ty tsy mba ananatsika akory telefôny tena gamy tsara be reny iananatsika indrindra am'izany fomba fiteny zany voavitsika fa ny tenin'Andriamanitra tsy ananatsika nefa ty no antoko hoavintsika rehetra ary Jesosy Kristy raha lay efa nyteny hoe ny tansilany tsy ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona na manakatikady tahaka an'iny tsika rahalahy ho levona fa ny olona mana ny tenin'Andriamanitra olona sambatra mpanakarena miliardaire ny olona mana ny tenin'Andriamanitra ary sambatra mandrakizay za te ampafantatsanao anaty tokantranonao raha teo sambatsy ianao mividiana tenin'Andriamanitra io ny tariky ny hoavinao raha izay olombelona ihany andrasanareo hitory ny tenin'Andriamanitra mbe misy ihany ny olombelona ohatra hanampy na hanala amin'ny tenin'Andriamanitra fa raha manana ianao manolonanao tsisy avoafitaka anao satria eo aminao ny marina verena lasina bavy fa avy sao na raha malala ny raha malala tompo zany anoisako zany teny missionnaire zany ato amin'ny jaona to fa vita ambin'ny folo andiny fa vita ambin'ny folo ty manamasina azy amin'ny fahamarinana fa nyteninao ny fahamarinana ty manamasina azy amin'ny fahamarinana fa nyteninao ny fahamarinana eo ny mpanompon'Andriamanitra atao de nyteny amin'ny resaky ny fahamarinana sy ny fahamasinana ahoana mety itsika hoe eritseritsy ho anandanitsa ny teny izy teo de nampafantatsika hoe nefa itsika mbola hoe mandenga ihany izao tena raha malala zao tena resy latsa eto izao tena ny matsiaro mihitsy ao tena matsiaro mihitsy an'izao hoe tamin'ny taloha araky ny reny teny ny tenen'ny mpanompon'Andriamanitra reny hoe ny volako taloha zany raha laha tena izao taloha milany amin'ny fahotana misy 500 000 misy 1 million andro raiky avao lana ao anatin'ny fahotana mifamaty samy devoly ny satana tena hitako hoe tsy amin'ny fahamarinana zavatra zany tsy amin'ny fahamasinana
lasa am'izay vonanaradian Jesosy vonanompan'ny Andriamanitra tena hitako hoe na tsary pery tafaty antoky hoe ahoana maro ma ireny vola laniko tamin'ny fahotana reny raniko tamin'ny laniko tamin'ny finono ataoko lanandianako nanompoka an'Andriamanitra niarako ny asa tamin'ny Jesosy ohatsy na iza zao zay sao tena hitako hoe la zao zany manao la mifanoana amin'ny asan'Andriamanitra tena hitako tena hita zao taloha tena anisany nanenjika hoe so de lan'ny pasteur any reo volako reo kay la tao am'izay zao lavatany tafiditsy ao lafa ty olo zany hoe tafiditsy ao anatiny famarin'Andriamanitra araky ny teny ty baiboly ty tena mahafantatry izy hoe kaika vo mifamatotra amin'ny alan'Andriamanitra zany amin'ny famarin'Andriamanitra izy kay vo enao zany vo arakaraky nanomezanao an'Andriamanitra zany mahatonga ny zavatry tonga aminao koa izy vo manome anao zany an'Andriamanitra de tonga aminao koa le zavatry itodiko amin'ity famarinana sy famasinana ty ny fanompoana an'Andriamanitra zany tsy hoe fahazarana hoe ivavaka ao androany na isabotsy na alahady na isanandro na isaky talata na ivavaka zay ataonao tsy zany atao hoe fahamarinana na fanovana ny sitrapon'Andriamanitra afanovana sitrapon'Andriamanitra na mitoepahanazy zany na amin'ny zavatry rehetra atao tsy hoe izao de mivavaka araky ny teny Polimpolin'Andriamanitra teo hoe ivavaka androany nefa itsika misy fotoana mivavaka tsika nefa la mividy zavatry misy minute tena 5 millions any raha la misy 20 millions misy masaky mividy telefony 20 millions nefa la naorako tsika de misy manao hoe alaoko ataoko 400 500 eo am'izay tsika gako vo manompa an'Andriamanitra ahoana zao ty vo nomokana anipoko an'Andriamanitra vo mbaika migetra ny fiainako sahira za satria tsy mifamatsy amin'Andriamanitra ny arabolanao tsy mifamatsy amin'Andriamanitra ny momba anao rehetra manontolo de lasa rerajeraky anao le vo mifamatsy amin'Andriamanitra zany ty arabolany raiky tsy vola ihany na ny fanahinao na ny ara-pananao vo mifamatsy amin'Andriamanitra tompoko na ny tokatranao na ny asanao vo mifamatsy amin'Andriamanitra de mandeha amin'ny fahamarina sy ny fahamasinana io izy mandeha fahamarina sy fahamasinana zay ohatra hoe misy fanatsihan'ny tompo ao le ary ty miaraka amin'Andriamanitra de amarino kely eto amin'ty fahamasinana ty ny fahamasinana tompoko ty fahamasinana ty vo manompa an'Andriamanitra atika tsy azoazo antsotsina hoena ty fahamasinana ty itsika misy no manao ny fahamasinana tsika misy no manao ny fahamasinana tsy hoe satria itsika ny hoavy araky ny teny Polimpolin'Andriamanitra hoavy ne Jesosy hoavy ne izy tsy hoely hoavy izy tsy haitsoka na nantsona tonga avy na androany na maray na pitso efa vona ve tsika la hoavy androany Jesosy amin'ny fahamarina amin'ny fahamasinana io efa tonga efa vona ve tsika la tonga androany izy anisan'izay hoe hoapakarina ve tsika de lafa manompa an'Andriamanitra zany tsy hoe tao fahazarana na kinianea fa tena hoe ahoana mifamarinako na fomba fiteny zany na mitoepana resaky fivavahana zany fanompona an'Andriamanitra misy atao hoe amin'ny fahamarinana nambaranazy amin'ny fahamasinana satria Andriamanitra ivavahantsika hoe Andriamanitra masina Andriamanitra velana an-danitra tokony manao ny fahamarinana zany tika ty olo manaradian'i Jesosy zany vo manao ny fahamarinana zany na amin'ny asany io tsy misy tebiteby ahiasy zany izy na mandeha na amin'ny asany na mitokatrano zavatry rehetra ataony vo mifamatitra amin'Andriamanitra fotsiny izy tsy misy tebiteby ahiasy any misy mako am'izao raha lamalala ny olo tena misy tebiteby na amin'ny toeram-piasana na ireny toetrako manakatikaty reny tompoko tsy raha miadina reny raha tsy miadina reny manakatikaty manao tôbily izy lafa vo maneny telefony de fa manao zay maneny koa ty telefony inona koa zao androany ataony faafera be iny taka hoe ahoana koa ty afera be ty satria manino tsy mifamatsy amin'Andriamanitra tsy miditsao fahamarina sy mifamasinana Andriamanitra ny fiainany tsy mifamatsy amin'Andriamanitra izy vo ny fiainantsika tompoko vo mifamatsy vo mandeha amin'ny fahamarinana Andriamanitra sy ny fahamasinany na ny asanao ny fidiram-bolanao io mandeha ho azy io tompoko hain'Andriamanitra tena mandeha ho azy io tsaraky satria Andriamanitra io ne tsaraky ny eritreretintsika ny anazy tsy mitovy ny fisainantsika tsy fisainan'Andriamanitra vo matoky anazy fotsiny anao ka manao ny sitrapony tsy hoe ozy ny teny mpanompon'Andriamanitra teo hoe tsy izay manao tompokotompoky izy ny fanjakan'Andriamanitra fa izay manino izay manao ny sitrapoko fa vo manao ny sitrapon'Andriamanitra avao tsika ka manatateraka an'izay tompoko Andriamanitra de hitanao tena vo manao ny sitrapony ianao tonga ho azy io enao za tsaratsarako hoe izao angataky an'izao de tonga ho azy ao aminao fotsiny tsy mila mangataky enao fa izy fotsiny ry tonga ho azy ao aminao tompo Andriamanitra la manao ny fahamarinana anao la manao ny sitrapon'Andriamanitra itsika eny raha la malala ny tompo tena marina zany missionnaire amin'ny vanim-potoana afana zao lasina mba manara tompo ianao zay manaraka zao fandarana zao misy fotoana atsika zanakin'Andriamanitra de voafitaka foana hoe hamasino tompo hamasinany tompo ahoana ianao fa ny olona mitanjana ny ten'Andriamanitra no mahazo le fahamasinana te ampahafantasanao reo zay anatokotranao zahay mirahalahy eto androany amin'ny vanim-potoana afana zao na angataka tahaka an'ino ianao na ijoro tahaka an'iny kiakiaky tahaka an'ino ianao tsy ahazo fahamasinana ianao raha tsy mitandrina ny ten'Andriamanitra ahoana ny fomba anao andemanao ny ten'Andriamanitra mividiana baiboly ianao de vakio ny ten'Andriamanitra
rehefa mamaky ny tenyandriamanitra ianao dia akatoavy zay hitanao fa tonga aminao ny fahamasinana satria ny tenyandriamanitra manamasina azy amin'ny fahamarinana amin'ny fanotenao ny fahamarinana ka raha makatòa ny tenyandriamanitra anao dia tonga aminao niny ny fahamasinana sahoana lahy tena tonga aminao tokoa ny fahamasinana ty ampafantasanareo zay eo anatokantranao zahay androany troetsika hoe mipetsapetsaka fotsiny eny na ikiaka hoe mandeha foana isanandro sanandro mivavaka mandeha sabotsy lahaty mivavaka ka iantso hoe hamasino aho dia tonga masina tsy ary tompoko ianao zay manaraka zay fandanarana zao ianao raha mandreny zokisanjy re mitanjona ny tenyandriamanitra ianao dia tonga aminao ny fahamasinana raha makatòa ny tenyandriamanitra ianao tonga aminao azo fotsiny ny fahamasinana fa mila anao mitandrina ny tenyandriamanitra mila anao makatòa ny tenyandriamanitra mila anao mana ny tenyandriamanitra mazo toa mihaino ny tenyandriamanitra rehefa mihaino ny tenyandriamanitra tsy ampidirina ato amin'ny sofina anankiray dia avoaka ato amin'ny anankiray fa ankatoavina zay tenyandriamanitra renesy ny sofinao ka avakinao dia tonga aminao ny fahamasinana mba tsy ho diso anjara amin'izany ianao te hampafantasanareo zay androany amin'izao vanim-potoana afana zao ho avy Jesosy ny olona mankany an-danitra na hery tompoko e ny olona manana fahamasinana ary olona mangovotra amin'ny teny andriamanitra ihany zany olo zany ihany no mankany an-danitra tadio fa efa anteny ny tompo hoe maro na antsoina fa vitsy no fidiny satria vitsy no manao ny sitrapony vitsy no mankatòa ny teny sy ny didiny amin'izao vanim-potoana afara zao tsika zao nitadiavantsika an'andriamanitra dia ny hoe hanihamaha ny olako sy ny problemo andriamanitra tsy ohatra an'izany efa anteny koa Jesosy indray andro hoe na dia omeko anareo ary zao tontolo zao nefa very ny fanahinareo ino soa azo an'andriamanitra amin'izany andriamanitra tsy ohatra ny olombelona fa ny an'andriamanitra ny olona tery ny mitady azy no tadiavan'andriamanitra ny olona misisika mitady azy amin'izao vanim-potoana afara zao ka Jesosy Kristy dia namera lalana hoe manarahay ianareo fa ato amiko ato ny lalana sy fahamarinana ary fiainana raha teo tonga amin'ny fahamarinana ianao manaraha ny dian'i Jesosy Kristy tsy mora oasan'i Jesosy raha anaraka ahy ianareo dia hoento ny azo fijaliko tsy mora manara-dian'i Jesosy ohatra mieritreritra mankotsika zanaka an'andriamanitra hoe tsara ihany ny anarahana dian'andriamanitra fitahina ihany ny anarahana dian'andriamanitra io aza voafitaka amin'izany lasina malatompo ianao manaraka izao fandarana zao fa hoy ny teny Jesosy Kristy hoento ny azo fijaliko fa lay fiainana omeny Jesosy Kristy ianao lay fiaina mbola tsy hitany masonao efa nahita lalam-bola mena mandrakizay ve ianao mbola sy nahita tsika rehetrarehetra ho anatokantrano manaraka izao fandarana zao tsisy olombelona manitsaka lalam-bola mena zany lay fiainana mbola tsy hitany masonao tian'andriamanitra mpidorasinanao omenanao fa nampanantena fotsiny izy hoento ny azo fijaliko fa nefa aza matatso fanampanantena Jesosy Kristy fa omeny fiainana mandrakizay zao ianao mahareta afaka-panahy lasina vamalana to amin'izao vanim-potoana farany hoy ny tenyandriamanitra koa amin'ny lioka toko faraka amin'ny folo filazantsara ny lioka toko faraka amin'ny folo andiny fa fito amby roapolo lioka toko faharaka amin'ny folo andininy fa fito amby folo tampany by tozao afaka teny manarany Jesosy ary raha nilaza izany Jesosy dia nisy vehivavy anankiray teo amin'ny vahoaka ny antso ka nanao taminy hoe sambatsa ny kibo izay nitondra anao sy ninono izay ninonoanao fa izy nanao hoe entiko kanefa maika sambatra aza ny mihaino ny ten'andriamanitra ka mitandrina izany alasina vavanao tompo namerina ny sain'olona anankiray Jesosy Kristy teto satria ny zanak'olombelona manko dia zavatra hitan'io zanak'olombelona dia ny famantarana sy fahagagana ary tsy mino izy raha tsy mahita famantarana sy fahagagana fa Jesosy Kristy dia namarina tyranabavy anankiray ty teto hoe sambatra re ninono zay ninonao eny oasan'i Jesosy fa maika sambatra kokoa ny olona anankiray mitandrina mihaino ny ten'andriamanitra ka mitandrina zay rehetra voasotrana ny ten'andriamanitra ary nasogadin'andriamanitra mihitsy hoe manandrandra ny ten'andriamanitra fa tsy nasogadiny hoe tsy ninono tena hoe manandandra fa ny olona anankiray mitandrina ny ten'andriamanitra ary makatòa azy amin'izao vanim-potoana farany zao raha lasina vavalana to te hampahafantasanareo zay ianao zay manaraka izao fandarana zao aza varina amin'izao fiaina zao aza miantetsy amin'izao fiaina zao fa miverena ny fitiavana ny ten'andriamanitra verena hankatòa angovotra amin'ny ten'andriamanitra fa nampahafantatry Jesosy Kristy eto mba hianantika amin'ilay toe-po mitady famantarana mitady fahagagana fa namerina mihitsy Jesosy ny olona anankiray mba hiverina amin'iny ny teniny mba hangovotra amin'ny ten'andriamanitra zany olo zany niano sambatra amin'izao vanim-potoana farany zao lasina mba miverena ianao verenao amin'ny ten'andriamanitra mahazo toa mandre ny ten'andriamanitra tsika ne tadiavantsika ny ten'andriamanitra dia ny tsaratsara ihany tsy mba mijery hoe ahoana le mandrakizay tsika
ho anao zay manaraka zao fandarana zao mba ho any amin'izy zao senao raha miseho hoe hiakina amin'ny fahalalantsika mba ho any amin'izy zao senao raha miseho hoe manam-pahizana be zao senao ity any lalana mitondra antsika makany an-danitra tianay inareo zoky zanjy ray aman-dreny am'izao vanim-potoana farany zao miverena ianao fa ho avy ilay mpahary zany nitasy lanitra hoeny amin'ny raho lanitra ny maso rehetra dia hahita azy eto izy dia nampahafantatry hoe sambatsy zay nono ny nononao no amarinany Jesosy mihitsy le izy hoe entiko noharina amin'ino ny vehivavy anatin'ny baiboly teo noharina amin'ny fiangonana fantakian'Andriamanitra tsy hoe ny fampianaran'olombelona tian'Andriamanitra ho arahintsika tsy hoe doctrine n'olombelona tian'Andriamanitra ho arahintsika fa le ino lay teny ny fahamarinana zay napetsa no hay soanao ianao zay manaraka zao fandara zao ity any mamaritry no avinao hoy ny ten'Andriamanitra eto hoe fa zany izy nanao hoe entoko kanefa maika sambatra aza ny mihaino ny ten'Andriamanitra ka mitandrina zay voasoratra ao anaty boky ty ato vereny ianao zay manaraka zao fandara zao tianay ianao raha laisana valao raha teo sambatsy ianao ankatoavy zay tsanao voasoratra anaty baiboly zao raha teo velona te hanam-piadanana fifaliana mandrakizay ianao aza mitady hoe famantarana sy fagagana hoe hanendrika ary makavisy makavanana foana tsy mba monina akory tsy mba mitoetra ao anaty fahatokinan'Andriamanitra miaino teny Andriamanitra ianao makatoava teny Andriamanitra ianao fa hanasitrana anao Andriamanitra hamahany olo anao Andriamanitra raha mihaino ary bakatony teny Andriamanitra ianao fa za fatsa-panendrika famantarana sy fagagana iraka tamin'ny tanàna eraka ny tendrombohitra aty zao senao saona lay malala ento koa raha la malala tena amafisy ny mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny tenin'Andriamanitra izy zany tena miteny hoe ny fanomponan'Andriamanitra aty tsy vitany hoe tena marina zany izy io tsy vitany hoe enao zany ohatry hoe na pastera na ohatry hoe babanao pastera na mamanao pastera tsy zay hoe afa pastera na ny vadinao mpanompon'Andriamanitra efa mpanompon'Andriamanitra vadika fa tsy manina efa miaraka ho anan-danitra zahay tsy zany tomboko raha ny tena marina amin'ny tenin'Andriamanitra io tsy zany misy ao amin'ireo hoe na mpanompon'Andriamanitra anao io tsy mety hoe mihitra raiky fotsiny ho alainao mety hiakatra anan-danitra na mpivady nireo ambony fanjeo mety raiky any ro hiala fa tsy voatery nireo mivady de tonga de lasa nefa ny vadinao tsy manaraka sitrapon'Andriamanitra zay mahatonga Jesosy ny teny tsy hoe nonononon'ny Jesosy no tsara aosy ny teny zay manaraka sitrapony zay manaraka ny teny fahamarina ao anatin'ny baiboly tomboko izay ro tena hoe miakatra anan-danitra tsy hoe manao hoe zao ty de efa mpivavaka ny vadiko efa mpivavaka de efa tsy manina intsona efa miakatra anan-danitra miaraka am'izay nakonaoko misy ty olo de voafitaka mihitsy noho tsy fanarana ny tenin'Andriamanitra noho tsy fahalalana noho tsy fahafantarany fahamarina ny tenin'Andriamanitra tena tsara de manentana anareo zay mitodia amin'Andriamanitra mitodia tanteraka amin'Andriamanitra ary mamakia baiboly fa ao ny tena misy ny fahamarinan'Andriamanitra ao anatin'ny baiboly de hitanao ao ny sitrapon'Andriamanitra hitanao ao ny tokony ny io manko tena manama raha la malala fa ny olombelo zany fa finaretana maharana azy fa finaretana mitadiavina fa finaretana am'izao tontolo zao eritseritsy zany am'izao tontolo zao no tena misy fiainana ho tsisy fiainana any anan-danitra zany tsisy fa eto am'izao tontolo zao ro tena misy fiainana na izao vidy tôbily be anao ino zao fiainana eto izy ny tena misy fiainana tsy atomboko zany tsy eto ny fiainana mandalo eto mitovy amin'ny rivotra mivovoky reny mitovy amin'ireny accident amin'ny tôbily reny vo accident ny tôbily tonga de mitsoko iantsoany izy amatsika izy no antsotsika babatsika sarentsika sa mamatsika avavonjy atsika nefa ny miteny Andriamanitra efa manambara hoe zay mavantsy ny anarako amin'ny antsoarany no vonjena nefa anao enao tsy possible avantso ny anaran'Andriamanitra zany satria ino tsy mitoetra ao anatinao ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra ny fahamarinana tsy mitoetra ao anatsika io satria tsika tsy manamasy tena koa e tsy mitoetra ao anatsika zany atao hoe fahamarinana ka tsy possible mihitsy tsika hoe ilaha tsy anaraka ny tenin'Andriamanitra ka hoe hitoetra ao anatsika zany fahamarinana zany tsisy mahafantatsy hoe ny andro fatezany zany androany na maray izy na ny marary ary tsy mahafantatsy sahoana raha malala tena marary misy amin'ireo marary izy tsy mahafantatsy hoe izao tokony androana ho maty sandraky anao tsika velo mandeha mirediredy ambony tany io de raha tonga ny andro ora sy fotoana nangalany tompo atsika dia ahoana atsika efa vonona ve atsika efa vona tika efa vona misy hoe efa vona miara mivady aman-tranako efa vona ndeha akatra anan-danitra zay tomboko hoe mandehana amin'ny fahamarinana ao anatin'ny baiboly misy an'izany ao raha lamy somary alonany anoizany mpanompon'Andriamanitra anazy misy tsinjika kely zay amin'ny apokalypsy ao toko faha 1:10 amin'ny apokalypsy toko faha 1:10 ao toko faha 1:20 azafady andininy
andiny fahavalo apokalypsy toko faraika amby roapolo andiny fahavalo tozaovaka teny amina radiososy fa ny osa sy ny tsy mino sy ny vetaveta sy ny mpamon'olona sy ny mpijangadranga sy ny mpanahody ratsy sy ny mpijangadranga sy ny mpanahody ratsy sy ny mpanompo sampy ary ny mpandanga rehetsa dia hanana anjara any anatin'ny farihy afo mirehitra afo sy solifara izany no fahafatesana faharoa antompoko eo zany tena hitantsika hoe misy gna toe afo be eo zany tena manamarina zany hoe misy gna toe afo be misy mankotolo amy tena hoe tsy misy zany afo be zany tsy misy zany afo be tsisy an'izany eto tsisy zany vo maty ny olo tonga de efa maty zany de zay ny anjony de zay ny farana aminazy eto izy de mbola manambara ozy fa ny osa sy ny tsy mino sy ny vetaveta sy ny mpamono olona sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetsa ary ny mpandainga rehetsa dia anana anjara ny fariafo eto zany de miteny izy ao amy teo hoe famarinana Andriamanitra reny tenentsika teo reny famasinana Andriamanitra eto zany gn'atao hoe eto izy de mbola miteny na mpijangatsanga na ny hoe ny mpanompo sampy ny mpanompo santy na ny mpamono olona eto na ny mpanahody ratsy io zany tena hoe na ny vetaveta fiainana tsy atongavantsika ny fanjakan'Andriamanitra na ny mpandainga rehetsa zany tsy atongavantsika ny fanjakan'Andriamanitra zany tsy tonga antsika satria ino ty antony tsy manao ny famarinany Andriamanitra tsy toetra ao anatintsika atao hoe famasinana sy ny famarinana fa ao anatin'ity baiboly ty tompo misy ny famarinana sy famasinana na zay mitory eto tompoko la ohatry tsy manaraka ny famarinana sy ny sitrapon'Andriamanitra raha hoavandroany zany Jesosy da anisany tsy mandray anazy zay anisany tsy miakatsy any tsy hoe zay hoe mitory filazantsara anao na manao hoe manao ny asan'ny tompo na tsy zany gn'atao hiakatra amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa izay manao iny sitrapon'Andriamanitra tsy mitazona ny famarinana sy ny famasinan'Andriamanitra zao de tena manasa atsika raha lasana bavy zare manjeny rehetra izay maheno an'ity tompo aleo hitodika amin'Andriamanitra tanteraky tsika tena hitodika de fa efa tena fa akaiky ny andro farany tena fa akaiky ny andro farany nefa oroan'izay ny andro farany zany tsy fantatsika ny apitso tsisy mahafantatsy ny andro farany na ho apitso na afaka apitso de alao hitodika amin'Andriamanitra tsika anompo an'Andriamanitra anao ny famarinana amizay tsika hiditra amin'ny famivakio ny baiboly fa ao ny tena misy anazy ao vakio ny baiboly de hitanao hoe mahazo hery anao hitanao hoe kaizao te famarinana sy famasinana la tena hoe miankondota teraky mifamatitsy amin'Andriamanitra ny fiainanao sakura la tena marina zany lahy malala ny tompo ianareo zay manaraka zao fandarana zao marina zany teny missionnaire nampitondrasin'Andriamanitra anazy zay fa te ampahafantatranareo zay am'izao vanim-potoana farany zao fa hoavy lay mpanjaka mpanjaka eny amin'ny raolanitra tsy ny olo hoe manao tompotompoko ny hoe arankany an-danitra fa tadio fa misy fahafatesana faharoa any io fahafatesana faharoa mety sy ho zakatsika indray andro any am'izao vanim-potoana farany zao te ampahafantatranareo zay fa hoavy lay nahary izao senao eny amin'ny raolanitra mitady olona ty azy Andriamanitra rehefa nampahafantatry Jesosy tany amin'ny voalohany hoe zary ny lalana sy fahamarinana ary fiainana tsisy olo makany amin'ray afa tsy mihina lalana tsisy lalam-pamonjena afa-tsy amina lalana iza Jesosy Kristy na rakoto na rabe na iza niza olona masina tsisy afaka an'izany avoavondry anao iza rery any Jesosy ary no amarina tamin'io ka toko faraka amby roapolo tao ihany le izy hoe rehefa anteny izy hoe raha te ho any an-danitra ianareo de zao nataony anazy sambatra reny nononoko fa tena eny tokoa tena sambatra de ny olona mitandrina ny teny Andriamanitra ka mitandrina azy makato de mitandrina azy tsy hoe tsika mangataka amin'ny rakoto na rabe na hoe ohatra olomba osy zahay olona masina zahay de zahay no angatahanareo famonjena avy amin'Andriamanitra tsy atompoko zary ny lalana sy famarinana ny fiainana tsisy afaka ahazona mpamonjena afa-tsy ny alalan'iza Jesosy fitaovana fotsiny zahay ianao zay manaraka zao fandarana zao Jesosy no afaka mamonjy anao na hiantso an'iza anao na antso sarosokisa tahaka an'ino ianao Jesosy ihany afaka mamonjy anao raha te ho any an-danitra ianao ka raha sy teo tonga ao anaty le farihy afo tenen'ny missionnaire teo ianao de mampafantatry anareo zay androany ianao zay manaraka zao fandarana zao manaraha makatoavy ny teny Andriamanitra fa tsisy lalam-pamonjena afa-tsy amin'ny alalan'iza Jesosy ary teto mihitsy Jesosy nampisongadiny fa tsy tiany Jesosy atao ino tsy tiany ivavahana mihitsy mamany fa raha songadiny Jesosy mihitsy izy hoe ny olona mitandrina ny teny Andriamanitra ny tena sambatra kokoa satria amin'ny alalan'iza no alalantsika mpamonjena iza teny tonga nofo Jesosy ka ny olona mitandrina ny teny Andriamanitra am'izao vanim-potoana faran'izao aloha maranantsika ny teny Andriamanitra lahy sy ny baba ianao zay manaraka zao fandarana zao alohan'ny tenena missionnaire tianay ampahafantatry anareo fa ho avy lay nahary zao sianao eny amin'ny raolanitra jerevany teny Andriamanitra atao amin'ny apokalypsy toko voalohany teny Andriamanitra atao amin'ny apokalypsy toko voalohany andininy faha telo tozavaka teny amina rano Jesosy
Apokalipsy toko voalohany andiny fahatelo zovaka teny manarany sosy samy aonjerotsika masitsika samy mijery an'le izy raha laisina vavy ianao zay manaraka zao fandara zao anatokantrano sambatsy izay mamaky sy mihaino ny teny ity faminania ity ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fantombotra ny andro zany ihany ny olona sambatra amin'izao vanim-potoana iainantsika zao tiampahafantasanareo zahay ianao zay manaraka zao fandara zao sambatra ny olona izay mitandrina ary mankatò zay voasoratra ato ianao zay manaraka zao fandara zao aiza zao sy ianao zao ivelany baiboly ve sao alohany say amin'ny sisiny miverena ao anatiny mamaky ten'Andriamanitra fa ho avy lay nahary zao sy ianao tadio ny raha laisana vavalala tompo raha misy miteny amintsika hoe deux fois deux 5 deux fois deux 6 deux fois deux 4 aiza nanampifotsika anazy raha fa itsika ohatsy hoe ohatsy mampikorotana saintsika le izy maka zavatsy anankiray tsika hoe le table jerevantsika hoe aiza marina anampifotsika hoe deux fois deux hitatsika hoe deux fois deux tokoa 4 de aiza niverenantsika rehefa tsika tonga ny an-danitra mamaky ten'Andriamanitra zany mihitsy mamaky ten'Andriamanitra zay no mitondra anao makany an-danitra mba tsy toloran'olo voana zao sy anao raha te ho any an-danitra fa mahatonga atsika lasa voafitaky tsy mamaky ianao fa miandro toloram-potsiny fotsiny tahaky zany missionnaire raha ohatsy manontany tsika hoe ianao ve maniraka anay ty rahalahy mba hitondra sopoa matsaratsara rehefa mandeha makany an-tsena missionnaire fa zay hitakotra metimety amiko fotsiny hoentiko fa misy mety mino fa mety betsaky ny tsara any fa rehefa raha ianao mandeha vo zay tena mahita ny tsara fa raha manirak'olo fotsiny ianao tsy ahita ny tsara ianao tahaky zany koa izy anao manoloana an'Andriamanitra amin'ny ten'Andriamanitra ty ny olona ty mikaroka ihany no hahazo fahalalana ho ny ten'Andriamanitra fa tsy ianao mipetsa-potsiny ho toloram-potsiny no hahazo fahalalana fa mila mikaroka ianao satria io ny ten'Andriamanitra ringana ny oloko ny tsy fisiny fahalalana maharingana antsika ny tsy fahalalantsika ny ten'Andriamanitra ny tsy fahafantarantsika ny ten'Andriamanitra ianao zay manaraka zao fandara zao betsaka ny olo diso hevitry no tsy fahafantarantsika soratra masina io ny ten'Andriamanitra Mateo 7:7 betsaka ny olona voafitaka mahadiso hevitra atsika ny ten'Andriamanitra ny tsy fahafantarantsika soratra masina ka olo manao hoe nandiso hevitra satria tsy mahafantatry tsy nandinika tsy mamantatra manraha olona ianao tyky hoe mba tondraso zavatra kely hoe makany an-tsena po matsaratsara fa hitondrasany loha avy ihany ianao de miteny ity ny tsara farany tsara tao manaiky ianao satria tsy nandeha tahaky zany koa izy zao ianao manoloana an'Andriamanitra manoloana am'izao fiaina zao satria miandro toloram-potsiny fotsiny tonga ny lahady sabotsy andavanandro miandro toloram-potsiny fa tsy mba mandinika tsy mamaky akory zao sy ianao raha misy miteny hoe deux fois deux 5 de manaiky fotsiny ianao satria ianao tsy manino tsy maka table mijery anazy aiza marina tena fahamarina ity ny table mitondra antsika makany an-danitra de ny ten'Andriamanitra verena ianao fa ho avy sosy sambatro ny ten'Andriamanitra zay mamaky sy mihaino ny teny faminaniny aty ka mitandrina zay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro efa antombotra ny andro fa zavarimbarina ianao am'izao fiaina zao ankatoavy zay rehetra hitanao voasoratra anaty zao ten'Andriamanitra zao mba ho any amin'izy moa zao sy ianao izy afaka mamonjy ianao ten'Andriamanitra iandro alaisina mba manakatokatoroanjato ianao rehefa maritsika de tsy manaraka atsika ampahasanareo aza mieritreritra ianao fa raha ianao mana ny ten'Andriamanitra ka mitandrina ny ten'Andriamanitra miteny anao fa zany no antoko ny ho avinao zany no antoko ny fiainanao rehetra ny olona manana ny ten'Andriamanitra ary hoy ny ten'Andriamanitra ny olo tsindroviko saona missionnaire de hoy ny ten'Andriamanitra hoe ny olo tsindroviko de ny olo mangovotra amin'ny teny raha ianao mana ny ten'Andriamanitra ka torotoro amin'ny ten'Andriamanitra miteny anao fa na inino angatainao ny ten'Andriamanitra de omeko zany raha mitotso aminao ny teniko verena ianao am'izao vanim-potoana fara zao tian'Andriamanitra ianao ary aza varina introny amin'ny zavatra mora levona ity fa efa nitombotra ny andro efa kely sobitika zao andro iainantsika zao aza varina introny efa manomboka miatateraka ny teny faminanina ao anaty boky ty verena zao sy ianao saona missionnaire alohana marana ny mpanompon'Andriamanitra tanteraka anazy amafisy kely ty teny tyo eo amin'ny apokalipsy toko voalohany andiny fahatelo ty sambatra izay mamaky sy mihaino ny teny ny faminaninana ity ka mitanjina izay voasoratra ato anatiny ity zany eto rahalahy eto zao vonandinika nyty teny ty amin'ny soratra masina ty sambatra izy izay mamaky
zao zany tena zao raha laha tena am'tamy taloha zao hoe tsy mamaky zany manao fahazarana ihany mandeha mivavaky mivavaka ao na lahady mivavaka ao na isanandro fahazarana ivavako hoe androany miposako koa ny lahady na miposako koa ny sabotsy na miposako koa ny latsineny mivavaka ao nefa tsy mamaky tsy hitako ny hoe famarina ao anatin'ny baiboly fahazarana izay tenen'ny paster eny zany de fa manaika satria zao tsy mamaky ao anatin'ny baiboly tsy mamaky ah nefa ozy ny baiboly sambatra izay mamaky tsara ihany zany tsika mitodiky mamaky baiboly ahitatsika ny fahamarinana zao raha laha tena nanomboky tatotato maramantsy tena vangina Andriamanitra foana za raha laha mitory amin'ny fianakaviako ary tsy matahotra tsy menatra tena mitoro amin'ny fianakaviako toriko mihitsy hoe vakinareo ny baiboly vakinareo ny tena Andriamanitra aza varina meo mie hoe varina fotsiny hoe de hoe fahazarana fotsiny andena ivavaka isaky lahady mivavaka isaky sabotsy vakio ny baiboly fa hitanareo ao anatin'ny baiboly eny jereko vonono tompoko la famatsa ao anatin'ny tenin'Andriamanitra manaraky ny fahamarinan'Andriamanitra tena teo anatin'ny baiboly ny enany tsisy olo zao tena meno raha lamalala tena tsisy olo hoe nivavaka zany izy ka mbola vafatsa ao anatin'ny fahotana vafatsa ao anatin'ny fahotana satria ino mahatonga le olo mbola vafatsa ao anatin'ny fahotana noho tsy fahalalana araky ny teny polompon'Andriamanitra teo noho tsy fahalalana de ringana izy tsy mahafantatsy fahazarany foana de hivavaka izay mahatonga zao raha laha tany taloha zao tany amin'ny taloha mbola tsy tena hoe tsy atanatiko ny fahamarinan'Andriamanitra azo lazaina mako zao efa ato anaty ka am'zany raha lamalala fahazarany ivavako mivavaka ao lahady tena mivavaka ao lahady mbola sy tamitsy avao nitory teny fa lasa izay mandeha misy raha lana izay mety ny fianakaviana mety mahita ty amin'ny youtube de mety ho gaga izy tena mitory misy ty raha laha ty zany mbola sy tapitsy nitory teny tomboko fa lasa izay mandeha mividy sigara mividy toaky mbola sy tamitsy nitory teny satria fahazarany fivavana satria ino toataona tsy manety baiboly tsy miteny baiboly ao anatin'ny baiboly tsy vakita i fa laha ny olo tomboko vona matatsa ao anatin'ny baiboly ka mamaky boky amin'ny Genesis toko voalohany izy ka avy n'Apocalypse sy farany vohitany ao anatin'ny fahamarinan'Andriamanitra tsy mitoetra ao anatin'ny fahotana zany tompony io satria hitany fahalalana hitany fahamarinan'Andriamanitra io mahatonga mavagetra ny fiain'olo mandeha fahazarana nefa tomboko manasa anareo zay amin'ny androany ty mitodia amin'Andriamanitra vakio ny baiboly vakio ny tenin'Andriamanitra de hitanao ny fahamarinany ao hitatsika fahamarinany da eo anao va tsy hovafatitra etsony ianao anafaky anao tomboky Andriamanitra anafaky anao izy na manahaky zay mijoro eto nafahany na fitonga ny mijoro eto nafahany Andriamanitra io Andriamanitra ivavatsika io Andriamanitra velona Andriamanitra manafaky manasitsany raha tsisy raha tsy hoaina Andriamanitra ivavatsika io Andriamanitra velona io Andriamanitra an-danitsany eo de manasa za tomboko amin'ty androany ty mamaky any teny Andriamanitra maro ane raha lamalala am'izao hoe mihevitsy ny teny eno izy raha satria anisany akatra izy velona mivavaka fahazarany nefa tena hitako mbola mitoetra zao tsy mitsara ola tena zao mitoro amin'ny fianakaviako mitoro ny fahamarinana vakio ny baiboly fa tsy mitoro teny koa roa rainao fa vakio ny baiboly da hitanao ny fahamarinana sy fahamasinana so de famatitra ao anatin'ny fahotana vakio ny baiboly am'izay anao tsy voafa hoe tsy voafa lalitra eo anatin'ny fahamarinana Andriamanitra de ny teny ny fahamarinana makio ny baiboly am'izay matona satria marala ao misy ato alohana marananao tanteraky anazy polompon'Andriamanitra ato mitonga ao amin'ny lioka teo todika kely amin'ny lioka iny teo ao amin'ny lioka toko faraiky amin'ny roapolo iny teo mitodika kely amin'ny lioka faraiky amin'ny roapolo raiky amin'ny roapolo ato zany tena eo zany eko amin'ty lioka faraiky amin'ny roapolo ty resaky hoe ahoana mary moa ty hoe fahatongavan'Andriamanitra zany am'izao ny andro farany zany hoe raha laha tena am'izao ny olo zany tena misy fiahina be ny fiainany sahira izy mitodika gauche droite mandeha ty noho tsy fahafantarany fahamarinany tenin'Andriamanitra ao anatiny tsy mitoetra ao anatiny teny fahamarinana ao anatin'ny baiboly mandeha fahazarana foana izy mivavaky zava-pona foana miainany satria tsy maefa satria zao tena eo zany le ty olo hoe amin'olo tena varinina amin'ny fafinaretana fa tsy mandeha mitodika amin'ny fahamarinan'Andriamanitra fa laha ny olo tomboky nandeha miazakazakazaka araky ny teny polompon'Andriamanitra tao hoe mikaraka ny fahamarinan'Andriamanitra ka namaky ny baiboly ty tomboko tena azo antoka tsara amin'ny fiainatsika tsy misy tebiteby tsy ato zany amin'ny lioka amin'ty lioka ty faraiky amin'ny roapolo toko faraiky amin'ny roapolo ty andiny fa sivy amin'ny roapolo mba vakeo maraha andiny fa sivy amin'ny roapolo io lioka toko faraiky amin'ny roapolo filazantsarany lioka toko faraiky amin'ny roapolo andiny fa sivy amin'ny roapolo tozavaky teny amina ranososy na evangely masinday lioka toko fa raiky amin'ny roapolo andiny fa sivy amin'ny roapolo tozavaky teny amina ranososy ary izy nanao fanoharany taminy hoe jereo ny aviavy sy ny hazo rehetra raha hitanareo fa vao manaroka ireo de fantatrareo ihany fa efa nkaiky ny sahady ny lohataona
de tahaka zany koa ianareo raha vao hitanareo fa tonga zany zavatry zany de aoko fantasareo fa efankaiky ny fandrakan'Andriamanitra eny tokoa raha lamalala eo zany tena mitodika zao amitsika itsika manko miahiahy hoe ahoana maro mety fiainana ty ahoana maro mety ahoana fandakan'Andriamanitra itsika tonga de hiaratsika mahalala am'izao fiainana zao a ny fahasarotany nefa lava mitodika ao amin'Andriamanitra tsika ka mamaky ny baiboly tena hitatsika hoe kaiky izavatsy rehetra koa efa ao anatin'ny baiboly rehetra na ireo arety coronavirus hitatsika fiandoam-pahoriana mbola tsy izy io a mbola fiandoam-pahoriana fotsiny fa raha votsy mitodika amin'Andriamanitra tanteraka tsika horeraka ihany a tena horeraky votsy mitodika amin'Andriamanitra satria reraky ny saina reraky ny ara-panahy reraky satria tsy manino tsy mitiditsy ao anatinao ty fahamarina ao anatin'ny baiboly ty van'olo tompo mazoto mamaky an'ty tenin'Andriamanitra ty ka mitoetra ao anaty ny teny fahamarinana tsy reraka zany izy ny ara-panany tsy reraky sa raha malala amba tsy maro vaky marala amin'ny toko fa efatry amin'ny telopolo maranako anazy tozao vaky teny manaritra sosy ary mitanjema fanjao ny fonareo ho vesary ny vokatra ny fisototoka sy fahamamona ary ny fiahihina zao fiaina zao ka ho avy tampoka aminareo tahaka ny fandiky zany andro izany eny ozy amin'ny anarany ozy ary mitantsema fantsao ny fonareo ho vesary ny vokatry ny fisotroana toka sy ny fahamamona ary ny fiahihinany zao fiainana izao eto zany am'izao fotoana zao tompoko tena manao zany olo izao misy raha laha zay tena gaga zao manao zao ahoana koa ty miazo 25 000 izy azo miboaka mivarotsy nybokany ozy izy aia koa izy vidanaka labera amty 25 000 ty oy zao tena mangoraka ao anatin'ny fanaiko isany oa tena tamin'ny antsony fotsy fahalalana soratra masina zany tam'izany satria raha tsara nienako tamy taloha zany raha lany malala hoe lany vola kely ho azonao 25 000 iny ozy avidiny toaky nefa eo tao fiahihina fiainana zany ozy io zandriamanitra ho avy tampoko toko aminareo zany andro zany mitanjema nareo sao de sao ny vesara ny fisotroana toka sy ny fahamamona izy moa mahafantatry ho avy tampoky la mitsika mamony maokatra zao de sahira na misy problème misy olana la misy olana problème la sahira tompoko mandehana amin'Andriamanitra mandehana am'Jesosy ao misy fitsarana ao misy fanafana ao misy fanasitsanana la misy sahirana mandehana vakio ny baiboly mitodia amin'Andriamanitra anao mitodia tena miteny mitodia amin'Andriamanitra tompoko ao ny misy fa ho avy tampoky tahaka an'izany ozy ny fantsika ro avy tampoka amitsika ny fandokavan'Andriamanitra ho aiza atsika la mata ao anatin'ny fahotana iny vo mata ao anatin'ny fahotana nefa atsika manoko anaratsika ihany atao hoe mivavaky fahazarana nefa mata ao anatin'ny fisotroana toka iny mata ao ny fanompo maty ao aiza am'izay moa tsika tompoko manasa anareo manasa atsika raha ray aman-dreny rehetra mandolana bavy ndana hitodika amin'Andriamanitra ndao hitodika aza mankatakandro tsony ndao hitodika anaradian'Andriamanitra hitodiky araka andiniky ny famarina ahoana ny famarin'Andriamanitra ahoana ny famarinany ahoana ao anatin'ny ty tomboko ny famarin'Andriamanitra ty famakiny ten'Andriamanitra ao raha lamalala tena marina zany missionnaire am'izao vanim-potoana farany zao raha laisana vavy tina anintona anareo am'izao fanamparany zao fa ho avy lay mpanjaka lay nahary ny tany sy lanitra eny am'rao lanitra atoloran'Andriamanitra ny fanahinao ary azavarina anao tsika ne azafary ntsony manome tsiny ireo ray aman-dreny ara-panahy zay mitondry teny fahamarinana anazy anazy zao toerana misy anazy azafaly manome tsiny fotsiny anao satria anao tsy mandinika fa miandro tolora-potsiny eo ampietsaranao fotsiny fa mieza mikaroka fa ny olo-kamosy ny ten'Andriamanitra de tafivorodamba foana satria izy tsy vazy tia mikaroka zany tsy tia miezaka mitady le tena fahamarinana fa miandro tolorana fotsiny hoe aiza ny tsara de iny fotsiny andrasana aneo fa tsy mba miezaka izy mikaroka verena am'izao vanim-potoana farany zao azavarina antsony ary iza mitarejetra antsony fa ho avy lay mpanjaka lay tompo avondrindry hoe ny am'raha lanitra ko mivereny anao aza miankina fahalalana antsony fa tadio fa na amin'ny fotoana tsy fahalalana tahaka missionnaire tao anaty fotoana tsy fahalalana izy raha tsy nandinika ten'Andriamanitra ty de mbola voafitaka ihany izy nanao fahazana foana fa nandinika izy niverina tato izy de niala tao anaty fatorana tahaka zany koa ny olona resy na de ny tenako zao ary tato aloha namolaka na ny fandinihan'ny ten'Andriamanitra mamolaka ny hevitsika tsirairay avy verenao amin'ny ten'Andriamanitra zao senao am'izao vanim-potoana farany zao ho avy lay mpanjaka raha lasina vavanlalany toko aza variny antsony ianao aza mitarejetra antsony ianao nino olo anao nino problema hoento manatona an'Andriamanitra zany Andriamanitra ivavahantsika raha lasina vavanlalany toko omaly sy anio ary tsy miova mandrakizay efa anteny izy omaly sy anio ary tsy miova mandrakizay averindray omaly sy anio ary tsy miova mandrakizay raha zava-tsy hainy nataony tany aloha tany mbola hainy am'izao fa ino hereratsika ino efitra mampisaraka amin'Andriamanitra lahy efitra de ny fahotana heriko sy fahotana
zay ny hevitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra fa noho ianao tsy mandinika tenin'Andriamanitra de manino anao tsy te hiala ao anatin'ny fahotana dinio tenin'Andriamanitra de hainao ny fahotanao hainao ny ditso ataonao am'izao vanim-potoana farazao tian'Andriamanitra tianay koa nareo verena fa ho avitra ela Josy eny am'rao lanitra nino olona anao nino problemenao manatona an'Andriamanitra fa ny Andriamanitsika de omaly anio ary tsy miova mandraka tsisy zava-mahagaga zay tsy hainao tao verena anao laisina bavananao to raha Andriamanitra tena velona kakatoavinao ny teniny izy velona raha mino ary mankatony teniny ianao hitanao ny voninahiny fa ianao tsy mankatony teny eo mahatonga anazy tsy miasa eo amin'ny fiainanao izy verena io ambany io numéro ra laisina bavy de vonina ka iaraka iara-iasa am'izao fandaharany zao miazaka za fa ho avitra ela Josy afaka mivavaka anareo ihany koa zahay na anjo na alina nino olanao nino problemenao antsoy hamivavaka anareo zay laisina bavananao to tsy noho ny tenanay fa noho ny fahasoavana zay atao anatinay napetraky n'Andriamanitra afaka iara-iasa aminareo zahay amin'ny olanareo sy ny problemenareo laisina bavy am'izao vanim-potoana farany zao voninahitra n'Andriamanitra fiadanao antsika rehetra hivavaka tsika samy manondrika ny lohantsika minosahady ianao zay manaraka zao fandaharany zao fa hanasitrana anao ny tompo la iavondritra aondreo ny lohanao de ampitsara amin'ny fonao ny tananao kavanana laisina bavanao to raha ny azany an-danitro faly misaotra midera mankalaza ny anaranao zay mitandraky fahasalamana toko malala raha ny maha-olombelona anazy Jesosy namozay fa teto ianao nampianatra nay zany nampianatra reto laisina bavy zany ray mandreny anazy tokatrano zao ianao tokona nanam-pahamarina anazykoalalako ka tsy voavidinay vola makarezao fotoana segondra minitra omena ho anay saotranao indrindra raiky zay nandanitra fanomenao anay zany tena ka solato anaty fony tsirairay avy zay nandeha zao teny zao tokoraitena tsirairay fony miara-panavetsy bitika ao anatin'ny tsirairay-kiposaka amin'ny fahasavanao rehetra mantolaka tsy ny fahamarinana sy ny fahamasinanao manky anazy korinao anatin'ny tokatrano rehetra lalasany bavy ray mantseny ray manaraka nyty fandarany ry tompo Andriamanitra anay zao toerana misy anazy am'izao fotoana sao ikasiky anazy ianao Andriamanitra ary anafaky anazy anasitrany anazy ianao Andriamanitra anazavany fiainana ianao Andriamanitra ary iposaka ao anatin'ny tokatrano sy ny fiainany ny fahamarinana sy ny fahamasinana sy ny fahazavanao tompo Andriamanitra makasitraka anao Jesosy misaotra anao Andriamanitra misaotra anareko misaotra anareko amen eny tompoko manao velomanareo ny tenanay tompoko am'izao vanim-potoana zao fa manaraka mbola iaona ihany eto amin'ny tafatapon'izao fiarahantsika miara-miazaka azoko manasa ny tanora rehetra ny tenanay tompoko aza varina intsony fa ho avitra hoe lalay mpanjaka ny mpanjaka eny amin'ny raho lanitra aza miantelitra ny fahalalana sy fahaizanao ianao hoe za manam-pahaiza za manam-pahalalana hoe za mana-tena matanjaka fa miverena ato amin'ny teny fahamarina veloma tompoko eny tompoko veloma